Hozy le fangatahany ity lehilahy ity. Ira Lazarosy ho any an-tranon'ny raiko fa manana rahalahy dimy aho ao. Dimy ry zareo, dimy. Enina manko izay hozy a, za efa aty anaty afo amin'izao. Fa ireo dimy ireo kosa hozy sy ny raiko. Manana rahalahy dimy aho. Mba hilaza tsara aminy, jereo tsara ny précision, mba hilaza inona hoe? Hilaza tsara aminy. Dika mba ho ataony sérieuse ny filazana an'ity zavatra ity. Zay mahatonga sérieux miresaka aminao izao. Alléluia. Mba hilaza tsara aminy. Satria misy mirediredy foana koa rehefa mahazo micro fa tsy milaza tsara, tsy mazava tsara ny zavatra resahana. Aleloia impito, amen 25. Taony ny aleloia impito, ah, aleloia, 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 amen 25. Dia amen, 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 amen. Mila mpitory teny matotra Jesosy. Ianareo mpitory any kalamanjana mila mpitory teny matotra Jesosy. Nareo mitory eto tsy ny tenanareo ny torinareo fa Jesosy Kristy. Haleloia. Mpitarika fiderana eto, tsy ny talentanareo no asehonareo fa Jesosy Kristy. Mpitarika fiankofana eto, tsy ny momba anareo no asehonareo fa Jesosy Kristy. Mba hilaza tsara aminy, hanazava tsara amin'ireo rahalahiko ireo satria tamin'izy teny ambonin'ny tany nisy niresaka an'io ihany fa tsy niraharahiany sady tsy nazava tsara taminy. Fa aleo izy mba hilaza tsara amin'ireo rahalahiko ireo. I Lazarosy ilay efa tonga any. Mba ataovy mankany izy alao anatin'ilay paradisa izy amin'izao izy fa ataovy mankany aloha mba hiresaka an'ity. Misaotra ny Tompo fa eto Ziona tsy miandry olona nitsangana tamin'ny maty nahita ny afobe intsony tsika hitantara zavatra vao mino fa io Jesosy io miresaka an'izany eto ary io Pasteur Isidore io mitory an'izany zavatra izany eto. Lazao ny namanao tsika tsy ho any amin'ny helo e. Tia anao Jesosy. Misy olona ange tsy mahay asandratra e. Rehefa nasandratry ny Tompo dia adino ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy mahay manao bonjour olona intsony. Nefa tany aloha tany miaraka amina pataloha rovi-body miala tsiny. Kiraro mi-décolle talon. Mandeha mamangy ranabavy, mandeha mamangy rahalahy. Rehefa nasandratry ny Tompo, tsy mahay mietry intsony. Rehefa nasandratry ny Tompo, tsy mahay mifanerasera amin'ny olona sahirana intsony. Aza manaiky hovain'ny voninahitra ianao. Aza manaiky hovain'ilay hoe sefo ianao na tale ianao. Aza manaiky hovain'ilay diplôme sy ny toerana maro samihafa nandehananao tany ampitan-dranomasina. Aza manaiky hovain'ireny ianao. Aoka ho tsotra ianao fa ny miaraka aminao io voninahitry ny Tompo io ho hita io fa tsy ianao io. Voninahitry ny Tompo io manova anao io. Za androany rahalahy Isidore plus gloire de Dieu zay fotsiny. Benja plus gloire de Dieu. Steph plus gloire de Dieu. Solofo plus gloire de Dieu. Taneo ny namanao, ianao plus voninahitra Andriamanitra hoe io. Alléluia. Wow. Alain plus voninahitra Andriamanitra. Dumier plus voninahitra Andriamanitra. Fa raha ozy ianao hoe za io dia hipontsina ianao. Ary ny tsirairay avy tsisy leninina daholo satria ianao no henjany. Tsy ianao io fa ianao le ianao iny taloha iny ah fa miaraka amin'ny voninahitra Andriamanitra ianao. Tsy reko ny aleloia anao raha lasa anabavy malala. Enga anie ka hisandratra ianao, hasanatry ny Tompo ianao, fa mbola mahay mihetra ianao. Haneho an'i Jesosy ianao, haneho ny voninahitr'Andriamanitra ianao. Mahay mandeha lakana, mahay mandeha tracteur, mahay mandeha kibota, fa mahay mandeha fiaramanidina, mahay mandeha hélicoptère, mahay mivantana amin'ny hôtel 5 étoiles, mahay matory amin'ny tany, mahay mihehitra hoy ny apostoly Paoly, mahay misandratra. Nandeha triple moto zay, chauffeur na moto dia olona roa zay avy afara, telo. Hoy izy ilay chauffeur, ary nareo izay efa zatra moto mora entina, za angaha be resaka izany? Za heverinao fa tambanivolo angaha aty fa mais za tsy be resaka. Ambanivolo no misy anah fa za tsy tambanivolo. Fa tsy fantany akory iza moa ity entiny ity. Misy olona manko raha vao entina ireo izy manahirana mikovila aty mivilana aty, mety matahotra angamba izy izany. Ianareo izay mora entina efa zatra moto, eno afa zajatra. Zavatra isaorako ny Tompo ny olona nalehanay tany ao amin'ny fiangonana Fanahy ny Voninahitra Moramanga izao io amin'izao izao izao izao. Nangataka fiangonana. Asio an'ity fiangonana ity aty. Io misy trano aza aman-tanana ambara-pahavitana trano fa manome tany koa izay hananganana fiangonana. Namonjy fanahy zay dia misaotra an'i Jesosy. Be ny vokatra fa ny mpiasany vitsy, maro ny vokatra any Amoramanga any. Pasteur Ranto namonjy fahoriana tany Ambatondrazaka tany Amorarano, Morarano Chrome. Mangataka fiangonana ry zareo any. Any Amorarano gara any Amboramanga mangataka fiangonana ry zareo any. Fa ny mpiasany vitsy. Mila olona hitsangana. Tsy miandry an'i Lazarosy andeha hilaza ety ambonin'ny tany ety intsony hoe misy an'izao ary fa izay mandre ny hafatr'izao Pasteur Isidore izao. Mba misy olona hitsangana andeha noho ny asan'Andriamanitra, andeha hitory ny filazantsara. Asiana tehaka mafy an'i Jesosy. Manaova amen mirehitra tsara ny lasa. Izany amen anao izany hita mihitsy hoe niakatra kalitao tsaratsara ny ara-panahinao. I Raozy Lazarosy fa any an-trano raiko fa manana rahalahy dimy aho aho. Manana rahalahy dimy aho. Mba hilaza tsara aminy fandrao mba ho tonga aty amin'ny fijaliana ity koa izy. Sûr zany ity mpanakarena ity satria fantany ny fiainan'ireo ray aman-dreniny sy ny rahalahiny ireo fa amin'io hivantanana io no tsy maintsy hivantanana. Mbola manana fitiavana. Ha? Mbola manana fitiavana hoe enga anie mba tsy ho tonga aty ireo havako ireo. Enga anie matetika misy fotoana i maman tany aloha tany tsy mahazo anah satria tsy nanana équilibre aho tamin'ny fanompoana ny Tompo. Misy fotoana izy mangataka délivrance. Misy fotoana izy mangataka vavaka amiko. Dia tsinontsiniaviko indraindray, ianao efa pasitera io ve? Ianao efa manao délivrance dia tsy azony loatra. Za ozy mba ataovy ohatran'ireo ondry andrasanao ireo koa. Rehefa ondry mangataka vavaka aminao dia tena iny ianao dia andaninao fotoana. Fa rehefa za ohatran'ny tsinontsiniavinao rehefa mamila vavaka. Satria ny ao an-tsaiko ianao fa pasitera, sy ny tariny. Dia za ozy mba eto anao eto anilanao eto foana ve ozy? Dia ianao ve ozy ohatra hoe ianao zany tonga an-danitra dia ny ondry tonga an-danitra dia za ozy mba teto anilanao teo foana dia za ve ozy tsy ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay? Discussion nay tao aloha tao satria mbola tsy ampy équilibre i Dada Pass fianarana ny fanompoana ny Tompo. Rahalahy sy anabavy malala, raha mba nahafaka niteny ilay havana efa lasa tany Dia nidina taty ny resaka. Vavaha ianareo dia manompoa an'i Jesosy fa ratsy ny aty. Fa inona ny hafetsen'ny devoly? Ampanonofisiny ny razana efa maty. Ampanonofisiny ny olom-be. Za nahita an'i dadabe. Za nahita an'i dadanaivo. Zahay nahita an'i neniravo. Fa mangatsiaka hono izy. Inona ny atao ambadik'izay? Famadihana. Fa tsy mba nisy hoe za nahita an'i dadabe any fa may izy amin'ny afobe ao. Handao ny hanompo an'i Jesosy. Tsisy an'izany fa mangatsiaka. Mangatsiaka avy taiza? Raha lazaina vavy malala. Inona ny valin'ity fangatahana ity? Andininy faha-29. Fa hoy Abrahama taminy, Manana an'i Mosesy sy ny mpaminany izy, aoka hihaino an'ireo izy. Iza ny Mosesy? Tenin'Andriamanitra. Iza ny mpaminany? Ny mpitory teny. Aoka izy hihaino ny mpitory teny, aoka izy hamaky an'io tenin'Andriamanitra io. Fa ny avy ety tsy mila mandeha any intsony andeha hilaza an'izany helo izany. Za milaza aminao maro amin'ireo karazana fahitana, nahita ny afobe, nahita an'izao, maro amin'ireo ny tsy marina. Maro amin'ireo tsy biblika, tsy ara-baiboly. Hoe nampijalian'ny devoly tany amin'ny helo nahita an'izao. Tsisy an'izany, tsisy devoly izany any amin'ny helo ah. Amin'ny andro farany ah vao vahana izy dia atsipy any, dia vahana. Atsipy any fa any tsisy devoly izany raha amin'izao. Lainga daholo, misy zavatra tsy marina satria ny fampianarana tsy marina dia miteraka fahitana tsy marina. Fausse prédication miteraka fausse vision. Dia misy karazana fiangonana mahita fahitana daholo izy mianakavy ao satria le fampianarana ao no mahatonga an'le fahitana. Satria izay toriana ao dia izay no mitranga eo. Fa ny Baiboly no marina. Tsy ity fiangonana ity no marina, fa ny Baiboly no marina. Baiboly io Mosesy io, mpaminany io, mpitory teny io. Androany, vonjeo ny tenanao. Aza mankany ianao. Vonjeo ny tenanao. Aza mankany ianao. Fa le mpaminany no miresaka eto izao, le mpitory teny no miresaka eto izao. Tsy miandry an'i Lazarosy hatsangana amin'ny maty. Vonjeo ny tenanao. Aza mankany ianao fa mamahina any. Amin'ny faran'ity volana ity tsika hanao batisa. Satria izay mino sy atao batisa no vonjena. Izay tsy mety mino ho helohina. Fisoratana anarana manomboka androany ery amin'ny réception. Atao batisa fanekena amin'i Jesosy fa ho isan'ny olona ho ampakarin'i Jesosy ho any an-danitra. Amen sa tsy amen?